Coucou de faly miaraba atsika jiaby mpanaraka ny page Ritsasoa Manana. Ny resaka tiako atao androany zany de resaka hoe tafanao, efa bossy anao, efa misy vola anao, efa atteint objectif anao fa anao tsy faly, anao tsy comblé, anao tsy ravoravo, anao mahatsiaro hoe misy zavatra banga aminao. Inona antony? Satria anao ratsy fanahy. Inona le ratsy fanahy teneniko eto? Satria anao tsy manampy ny hafa. Inona le tsy manampy ny hafa? Tsy ambaranao couloir anapatafanao. Tsy ambaranao le secret na tratraranao objectif anao. Misy olona tonga mitaraina aminao anatin'ny fasairanana, anao tsy mamena 1 franc. Misy olona manontany hoe ahoana nahatongavanao tamin'ny sommet fa anao tsy mizara ny astuce. Zay le problème. Tsy mahasambatra anao ny mahidy, ny matity, ny tsy mizara, tsy mahasambatra. Satria inona ny antony? Voalohany, manana intention ratsy ianao. Hoe za ve ny asa mafy, za ve ny ketriketrika de izara comme ça fotsiny. Ambelao koa reo hitady zay fomba atafavoakandreo. Zany hoe efa ratsy zany zay. Anatinao hoe za ndray aloha de tsy izara zany mihitsiny. Avelao fa samy demerda. Anao vavanao miteny zany fa ny atom-po tsy mazava. Zay zany voalohany. Azonao hoe le intention anao mihitsiny efa fa ratsy. Faharoa, anao tsy mitsetra n'le olona. Zany hoe efa hitanao le olona fa juste coup de pouce ilainy aminao. Zany hoe efa misy moyen izy, efa mba nanangonangona vola kely izy, fa le couloir sy le fikafika madinika avy aminao sisa andrasany de anao minitsy manome. Azonao? Zay zany lizy hoe tianao mihitsiny mahita le olona misofra, anao tsisy pitié. Zay faharoa. Zay tsy mahasambatra anao. Ary ny fahatelo dia anao tena hoe mampijaly, anao sadika. Zany hoe mahita plaisir anao amin'ny olona mijaly, de tianao izy angatangataka 10 000 ariary aminao, 5 000 ariary aminao, de mitalonina aminao, au lieu de anao anampy anazy, au lieu de anao anome anazy sopapa hoe reto ny atao raha te ho tafavoaka. Tianao finaritra anao, milamina mihitsy anao mahita anazy mangataka aminao. De anao zany miseho bevava ivelany, fa any amin'ny torimasonao any anao, any amin'ny subconscience anao any anao mieritreritra hoe mijaly olona iny, za tsy afaka manao nininy. De za tsy miteny volanao mbola misy zao, arenanao mbola misy zao, fa anao tsy faly, anao tsy comblé. Ka zao ny resaka koa aminareo efa mieritreritra hoe tafa, manana ny moyen na tratran'ny sommet, zarao ampio ny hafa, fa hitanao mihitsy fa ho comblé anao, ho hitanao mihitsy fa mahazo tsodrano tsara anao, ho hitanao mihitsy fa ho faly aminao zany ny hafa. Satria tsy hitovy, tsy hoe hitovy aminao inge izy. Raha anao matahotra hoe hitovy aminao le olona de tsy matoko valeur anao zay. Raha anao matahotra hoe ho tratran'ny olona de dika zany tsy mbola tsara fondation koa nge le ninao zay. De eritrereto zany zay, zay tiako atao androany. Tiako afatra ho atsika zay efa mieritreritra hoe tafa, mieritreritra hoe bossy, mieritreritra hoe tonga amin'ny sommet, kanefa ny tsy mahatsiaro hoe comblé, de ny zavatra tsy ampy de mila mizara ny hafa anao, mila manampy ny hafa hisondrotra, manampy ny hafa ho tafavoaka. De raha nahatsara anao ty vidéo ty de zarao de abonneo ny page Ritsasoa Manana. Merci, bye bye.